Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Itsaka. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Salohy, Tsiry, Mioty, niaraka tamin'i Ihary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Hono hoa ry Samy, tsy misy afa-tsy nareo sy Tiana tokoa moa izany ny zanaky ny ray aman-dreninareo? Hum, izay mianadahy ihany. Fa ahoana? Sambatra nareo raha izany ko. Sambatra? Tsy azoko, sambatra amin'inona moa e? Ka amin'ireo lova be navela ho anareo ireo ko. Hay ve! Fa hono hoa e? Inona tokoa aloha izany no mahatonga anao manontany an'izany? Aa, inona moa fa mba te hahafantatra fotsiny aho e. Sa tsy mahazo mamantatra an'izay momba an'i Malala koa? Hum, nahoana moa e? Zonao tanteraka ange izany e. Tsika rahateo koa tsy ho ela dia hivady. Hivady tsy ho ela tokoa tsika. Hiditra lalina amin'izany sehatry ny tokantrano izany na dia hoe Tsy afaka ny hisoratra ara-panjakana aza satria tsy mbola vita ny divorce anay sy Bera. Zay aloha e. Zahay rahateo efa niteraka ray tsinona dia hiavotra izany. Nefa moa ahoana izany ny anabavinao? Aza odianao tsy hita ny tsy fankasitrahany an'izao fiarahantsika izao aa! Inona moa ny esahanao saina amin'izany e? Za ange ny hanambady anao fa tsy tiana anabaviko e! Manahy ihany aho ry Samy a! Hum, tsotra ny teniko aminao a! Na iny kidona na iny kihatra dia tsy maintsy ho ravaky ny tokantranoko nareo mianaka, ary na iza faly na iza tezitra, hum, azonao zany? Eny ary e! Oly a! Fa ahoana tokoa moa izany ny momba anareo sy ity Samy Samy ity e? Aza manahy ny aminay intsony Mamy e! Misy tanjona matotra tokoa ny fiarahako aminy fa tsy sanatria hoe rendrarendra fotsiny akory. Hay e! Ka azon-dry antoka tsara izany fa tena afaka hamela anareo mianaka iny lehilahy mahafatifaty an-dry iny e! Tsy taitra Mamy e! Tsy atoronao voanjo adina mihitsy aho fa mahafantatra ny maviravina ilika e! Hay e! Tsy te hahita ohatran'ireny tantaranareo sy Bera Rainiavotra ireny intsony aho mantsy e! Lehilahy tsy kitay, tsy vary maina ohatran'ireny avy ka nahatao nahalatsa-damba. Izao ny vokany, ilay zaza no mampalahelo. Mama koa izany! Fantatro izay tokony ho ataoko re a! Eny hoa e, fa mba mananatra ihany aho. Aoka izay ry Samy a! Tena efa mamy be nge ianao e! Avelao aloha ny bandy mba hasambatsambatra kely fa aoka izay ahoana ary! Re vao manomboka io! Sady aiza koa izao izazy mamo eo? Dada aza efa mibiredika be ko. Ary mba efa mianatra mibidibidy an'i Dada sahady ity sipa kely ity a! Andao hody ry avotra ga. Aa! Aiza kosa rangahy dia hiala sahady nareo a! Mbola tsisy miala zany eo. Ka tsy te hody tratra hariva any an-dalana any izay mianaka ga. Ianao rahateo tsy afaka ny hanatitra anay akory raha izao paozinao izao ko. Eny indray ary ko. Fa izao aloha ry Samy a. Ahoana? Mba omeo vola kely etsy ananay sy avotra aloha rehefa avy eo fa handalo tsena kely ihany mantsy izay dia aleo manararaotra ko. Fa vola inona ihany ary? Toa mba efa betsaka ihany ange izay sosy lanintsika teto izay ry olona e. Ny tadiam-paosiko aza efa foana tanteraka fa lana privena anareo mianaka ny vola rehetra Izay vola kely mba hanaovana laoka tsaratsara ho an'ny rafozanao koa ve dia mankarary ny ainao ohatr'izany ny hanome azy? Dia ahoana izany? Andraso indray ary e! Andraso aloha hindrana etsy amin-dry zalahy etsy dia hita eo an! Izay mihitsy. Mba tia vola loatra koa ry Mamy tony ka! Tsy manaiky mihitsy raha tsy mahazo. Jules e! Ty ny vola tediavinao ary ka ahoana an? Ampy? Ie, ampy ty ka. Zay aloha fa handeha aloha izay mianaka. Aa, aleo fa ateriko nareo. Andraso aloha ampiana an'ireto ambin-tsakafo ireto mba ho an'i Kala Tiana. Tsia, aleo entiko amin'i Mamy ireny e. Ahoana? Sao dia himenomenona an'i Tiana amin'ireny io indray ianao ka. Eny ary e, eto any. Jereo anie izay kianina. Tiana a! O ry Tiana a! Fohay ity varavarana ity e! Sam. Mba ela koa angaha nareo zany ka. Ry lanitro ô! Ahoana lanitro? Fa toa mamy indray ialahy e! Avelao aloha za hiditra fa inona ary ty hein? Fa avy aiza zao ialahy io ka? Avy nanala niaraka tamin'ny vady aman-janako aho fa taiza indray? An? Kala olona indray? Hein? Fa tokony ho iza indray ary? Andrekiaky ô! Loza! Inona ny loza amin'izany e? Ny revy ange izay e! Ny Revirevy tsisy fotony. revy! Hein? Izany nampirevy azy mianaka ary ny volako no lany tamin'izany fa tsy ny enao akory. Ny hamaivanan-dohan'ny lany mahatsiravina ahy. Maninona? Dia ohatrinona indray izany izao ny vola lany namokisana ny olo-mianaka? Ah! Mba omeo machine à calculer tokoa hoe aloha hikajiko azy. Any anio ihany e! Any anio! Ary ohatran'ny misimisy ihany mantsy ozy le tsy mahay manisa. Tsy mahalala ny olo-marina mantsy ianao a! Maninona? Efa haiko ange ny fankahalanao an'iny olo-malalako iny e! Efa haiko, kanefa dia tiako ny mikaozy aminao fa na hanorana ianao na hanavandra. Zay tsy maintsy miaraka, mazava? Ay! Ary zay tsy maintsy mivady na tianao na tsy tianao, tsy maintsy! Azonao zany? Tena mety kala mihitsy io tazako ambadik'iny rideau io fa aleo omena signal. Fa mba iza loatra ary io lehilahy midorororo ivelan'ny vavahady io? Sady ohatran'ny mikopakopaka aty amiko anie izy izany e! Andraso e! He! O rangahy ty an! Misy olona tadavinao angaha ato? Oay le ty e! Loza fa hay tsy izy ty fa ny bofiny. Tsy zany re tompoko fa mba saika mba hanontany hoe ao ve i Oly e? Hein? Mifampitaona mantsy zahay de asa hoe ao ve izy? Aiza izany ity le hoe samy sakaizan'i Oly? Aleo asaina miditra. Ka izy zao mbola tsy ato fa lasa nividy zavatra vetivety re e! Zany ve tompoko? Ie, mandrosoa aty an-trano ary ianao aloha e! Ee, misaotra indrindra. Mety mbola ho elaela mantsy izy vao tonga. Hum hum, malalaka kosa ny tokotaninareo a! Tena mahafinaritra be. Lebory e! Anaovy kafe vetivety ny vahiny re e! Ee, ianao koa dia tena misahirana mihitsy re madama. Rambola aloha no anarako e! Za no renin'i Oly. Hay, zany! Faly mahafantatra e! Za moa efa. Fa tsy se ve le hoe samy zanak'i Tompokolahy Randrianasolo e? Ie, izy indrindra ka! Zanaka lahy tokan'i Randrianasolo tokoa Randrianasolo izay tsy iza fa le lehilahy nalaza tamin'ny fananan'omby betsaka indrindra tety amin'ny faritra tety re e! Indrindra moa fa ny ala kininina sy ny tanimbary izay tena nampiavaka azy tokoa. Tsy zoviana aminareo intsony ngamba izany lehilahy izany e! Humm! Izany tokoa moa? Tena milaza tsy anontaniana ity marina. Io fa variana sahady ny elah ry Samy. Aleo asesika ihany ny resaka. I dada sy neninay moa ireny samy efa lasa nialoha lalina ka zay mianadahy sisa zaza navela no tsy maintsy mandray an-tanana an'ireo fananana ireo e. Ny tena rahateo moa mba nahazo fanabeazana tsara ihany ka tsy ho sahy hamela ny anaran-dray ho maty maso mihitsy sanatria e. Zany e! Tena tsara be aloha rehefa hoe manana toe-tsaina matotra ohatran'izany nareo mianadahy e! Zany mihitsy. Kanefa vao maika tsaratsara kokoa raha ohatra ka mitovy tahaka an'izany ny herim-po entinareo mihary fa tsy sanatria hoe hita vandra lova fotsiny akory. Ka zay nge hoa e! Oay! Zay miditra izay ngamba izy. Zany ve? Yoly a! Aleo hoe hojeriko vetivety azafady e! Eny ary e! Mba miseho be moral koa le ramatoa ty. Zara anao aza misy an'ireo lova ireo hamelomana ny zanakao ko. Ka ahoana? Mety? Mety saingy ny olana izao dia za tsy niomana tamin'izany mihitsy ka. Vola hividianana provandy kisoa izao no nentinay sy le zily atiako. Tsy volako irery aza iny fa misy anjaran'i Tiana ihany koa nge e! Hay! Izay izany ko. Ataoko ahoana moa rehefa tsy mety? Enao koa dia mba mora tezitra. Ka enao tsy mba mamilafila ka. Eny ary e, tsy maninona fa ndao jerena izany milina fanjairana izany dia ho hita eo. Mba zay ahay. Merci. Lezily a! Avia lany. Mandehana lesy mody dia mody teneno tiana hoe lasa mpangaro-paosy hoe le vola saika hividianana provandy a! An! Dia tsy sahy nody hoe samy fa matahotra sao dia ho tezeran-dry. Zay! Zay dia rahariva! Ainga lah! Aleo aloha atao mitsaitsaika ihany ny famindra mba tsy hanaitra an'i Tiana. Eh! Inona ity mampitsaikojaiko anao? Ah! Tena traingo aho le aza. Manontany anao nge za ry Samy e! Noheveriko efa matory nge ianao izao dia izay no nahatonga anah nitsaitsaika fa tsy te hanapaka ny torimasonao aho e! Efa amin'ny firy izao? Izao ve vao tafaverina ilay olona andrana nividy provandy? Fa angaha kosa moa tsy efa notantarain'i Lezily ny nanjo anay tany an-tsena ankeo e? Hein? Zay aza mba sendra ny tsy fidiny ko! Tsy fidiny an, tsy fidiny. Tch! Eny e, mety tsy fidiny tokoa angamba fa noteren'ny olona ankolaka mba hanome azy ny vola rehetra saika tsy anano ô! An? Fa angaha. Tsy nampoizinao hoe mety ho sahan'i Lezily ny nitantarany izany tamiko? Hein! Mahita ndray elah androany ry Lezily a! Mahita elah androany. Eh! Andraso aloha fa mbola tsy vita ny resaka. Fa inona foana koa ary nenareo e? Efa fantatrao izany ny marina ka mbola inona ihany? Te hiteny fotsiny aho hoe efa namidiko ilay akohana nikotrika ho solon'ny volako nomenao an'i Oly. An? Maninona tsara? Ary tena miseho azy ho be vola ilay samy-ndry ry Oly a! Ohatran'ny inona hozy ry mama? Reny ahay akia mba hoe vinantoko a! Sady taviny ny volony araka ny fitenenana. Tena tsapako lasa metimety mihitsy ny fiainantsika telomianaka hatramin'ny niarahanareo izay a! Vao sady tionany fotsiny aza no hita amin'ny mamako. Vao fanombohana ihany izao fa ny maneja be mbola ho avy ry mama a! Izany? Ie! Fa hono hoa aloha e! Nareo reto moa izany dia mieritreritra hoe hijanona amin'izao foana? Tsy azoko. Tsy efa mba tokony hiakatra amin'ny sehatra ambonimbony kokoa ve e? Hay ve e! Ss! Efa an-dalana ho amin'izany mihitsy ange izay izao fa aza matahotra Mamy e! Hay kosa! Ie! Dia arahabaina ry zareo a! Ie. Ombam-pahasoavana sy fiadanana mandrakariva anie ny tokantranonareo telo mianaka e! Ie, dia mankasitraka ry mama. Mankasitraka indrindra amin'ny tsodrano ry mama. Eny ary e! Le ampango akia loharana ary avotra a! Tsy misy afa-tsy izay eo. An? Ampango hoe? Fa ampango ahoana ry olona? Fa angaha tsy nisanareo vary indray aho? Odry! Fa nanomboka oviana indray moa izany ity ianao ity no niseho hoe tsy ho tia ampango? Hitan'i Dada? Maninona? Tonga teo Bebe ankeo dia nomen'i Mama azy daholo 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 ny anjara sakafon'i Dada. Lety e! Zay indray le feo. Tena efa leo maheno an'izany fehezanteny izany mihitsy ny sofiko a! Aiza ve rangahy, tsy indray mandeha, tsy indroa, mila isan'andro aho vokisanareo varin'ampango, indraindray aza moa tsy mihinana mihitsy, tena tsy azoko mihitsy izay tianareo hahatongavana a! Fa tsy mazava aminao koa ve ny tenin'i Avotra teo e? Efa hoe nandalo teo ny rafozanao androany ka. Dia maninona? Izy, izy ve ry olona mandalo dia izany tsy nisana hanina? Manoatra rangahy noho ny olona tsy miasa ny tena. Tena zany manoatra noho ny olona tsy manambady. Na reo mpiasako reo aza ve ramatoa ty hanaiky hisesika varin'ampango a! Shh! Sady inona foana koa moa no alehan'i Rabôfy aty amintsika aty isaky ny mihetsika e? Hein? Hitakarina? E e e e e! Hita marina izany. Atsaharo kely ny fanivaivanao ny reniko eto imasoko fa tsy tiako an! Fantatrao tsara fa mahatezitra ahy izany. Sady tsisy manery anao koa nge eo e! Rehefa tsy hihinana ampango ianao dia mijanona. E e, raha mba indray mandeha nge tsy olana e! Fa nenareo efa isan'andro mihitsy, nihen-danja tsy fidiny mihitsy le olona noho ny hatendan-dreninareo. Aleo fa hahandro vary ho an'i Dada raha tsy maika izy e! Za avelao amin'izao fa aza misahirana akia. Aleoko mandeha. Zay, lasa aho. Ndana koa e! Izay ange hoa ilay efa nampanahy hatrany am-boalohany e! Vao ny santionany amin'ny toetra ratsin'izy mianakavy fotsiny ara ny hitanao. Ss, misy kaly azo hanina ve aloha ao sa tsia e? Tsy hain'ny latsa sy ny levilevin-dry akory ny alehako aty. Farany androany a! Nenareo tsinona efa ho lava. Ohatran'ny mitady hamilafila koa nge nareo zany ry bavy e! Ss, tsy olana akory angaha zany fa ndeha hitady hotely zay rehefa tsy mahafoy vary iray vilia ho anay nareo a! Mandeha any e! Ss, manodiava anao no mahazo anah! Zay fa lasa aho e! Mba sarotin-kanina koa retsy le rangahy ndry iny ka! Mbola aiza re zany e? Tokony efa hody tokoa nge nareo fa tsy tiako ho tratran'ny samy eto e! Efa ho avy eo mantsy izy zao ko! Andeha hody tokoa moa aho ko! Fa hono hoa e! Efa hatry ny omaly aho no saika hanontany an-dry fa zao vao tsaroako. Hoe ahoana ry mama? Fa mba an'iza hoa ireo firavaka maromaro eo ambony talantalana ireo e? Hay ve e! An'i Samy ireo ka! Nga? Ie! Fa mba ataon'ilay Samy inona hono ny firavaka? Sady ireo ve tsy am-behivavy iretsy? Asa ry mamako! Ohatry ny mbola tsy nahita azy nanao an'ireo mihitsy aho na dia indray mandeha akory aza. Ka olona handeha hihosom-potaka any an-tanimbary koa ve hanao firavaka fa aleo mba ho ahy ireo? An? Sady mety ho tsara ery izao ireo raha somary arahana lamba marevadrevaka, indrindra fa ity rojo volamena misy vatosoa miloko volomboasary ity. Ndray! Toa hitako eto sahady ny paoziko misalotra azy. Nendry mama koa izany dia tsy maintsy mahita zavatra angatahana foana isaky ny maka aty aminay. Fa eny e, tsy maninona fa ho eto raha tianareo ireo ko. Misaotra rehetra. Ary aleo tonga dia hanaovako ity bracelet volafotsy ity. Ary ndana amin'izay mody fa alina ny andro ho tratran'iny eto ihany nareo a! Yola! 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 Ahoana? Sh! Fa inona izany no mampivazavaza anao ato e? Nafindranao toerana angaha ilay firavaka teto ambony talintalina teto? An? Fa ataonao inona moa firavaka? Valio fotsiny ahy e! Noraisinao le izy sa tsia? Ka neveriko fa tsy ilainao intsony nge ireny dia nomeko an'i Mamy e! An? Zany ko. Maninona tsara hoe ry Yoly fa nomenao an'i Mama ahoana? Fa ataonao inona koa nefa ireny e? Ty loza anao ry Yoly a! Sao dia tsy fantatrao ary fa zavatra nolovainay tamin'ny ray aman-dreninay nge ireny firavaka ireny e! Volamena sy volafotsy. Nolovana tamin'ny razambe ireny fa tsy hoe tarobia kely voavidin'ny arivo na ny 2000. Dia maninona nefa e? Ny zavatra ao ange tsy ho very raha nomeko an'i Mama e! Sa aleonao mahita an'ireny feno vovoka eo fotsiny dia tsy ho anaovan-drafozanao akory? Ka raha avelanao ho raofiny daholo izao za zavatra rehetra rehetra izao, hisy n'inona ho raisina intsony ato an-trano ato an? Tsy vao sambany ange izao ry Yola e, fa ampirin'ny zavatra nomenao an'ny reninao moa ireny firavaka ireny? Nankaiza izao le armoire lehibe tao ambany rihana iny? An? Dia nankaiza koa ilay vilany lehibe nampiasaina tamin'ny raharahantsika? Dia nankaiza koa ilay fatana mandeha amin'ny herinaratra? Manginy fotsiny ny vary sy ny akoho amam-borona omenao azy isaky ny mahatsiaro. Heverinao fa tsy arako daholo moa izany e? Tsy dia maninona anefa e! Reniko ange iny sao dia hadinonao e! Ntsy! Rafozana mambotrina ianao. Ary ny tena loza dia ity zanany mihitsy no manome vahana azy amin'ny famoahana ny entana rehetrarehetra ato an-trano. Mba mieritrereta mihitsy moa fa tsy tsy te hahita ohatran'izao intsony aho ry Oly a! Farany ireny firavaka ireny. Midira fa tsy midy io ô! Eh, reo ny kia! Miala tsiny fa be atao be dia tsy manam-potoana hanasana ny lambam-badinareo. An! Tsy azoko. Fa inona ireto? Ireto ve tsy akanjon'i Samy? Ie. Tsy dia haiko loatra fa toa hoe tsy vitanareo intsony nga ny manadio ny fitafiany dia tany amiko izy no nitonatona. Maninona? Tena ifonako akia fa tsy tao anatin'ny programako mihitsy ny hanasa lamba maloton'ny vadin-dry e. Andriamanitra ô! Loza! Fa le rangahy iny ve efa tena mitapy sa ahoana e? Zay va lasa e! Sh! Tena afa-baraka ange ary Mamy e! Ohatry ny hoe dia ny tena ny vehivavy faran'izay kamo velona. Aondry inona anefa izany e? Fa angaha hono ry Solafany e? Sh! Rehefa tsy mahasasa ny lambany izy dia avelao eo. Ny lehilahy koa nge ireto tsy mila tambatambazana sy karakaraina be izany fa manjary midingindra sy manitsaka tampon-doha e! Folao retsy a! Ka le samy ange ry mama mora poretina ihany fa le anabaviny indray no ohatran'ny mitady hiseho milay mandreraka izany. Le moa belle ry koa moa be taraina sady be takalaza any aminy any ka mahazo vahana ery kalo. Eshi! Olona malemilemy ohatry ny ramanomaka ratsy ento koa ve retsy dia atsindry ndry a! Tonga dia ataovy amin'ny fanaovana azy ry anona a! Raha vao mitaditady hisozosozy an-dry, hitsao! Humm! Midira e! Hay Tiana! Inona ny an-dry? Azafady mba asio fiheverana kely ihany ilay rano avy nanasana lamba fa lasa any an-tokotanina daholo ilay izy e! Efa tonga hatrany an-trano mihitsy moa izany. Dia maninona? Inona ny idirako amin'izany? Dia lazao fa tsy ndry indray no nanary an'ilay rano maloto ao an-tokotanina eo. Dia raha izaho moa dia maninona e? Sa tedavin-dry Ari koa izany rano avy nanasanay lamba? Tsy haiko, any amin'izay fanarianao rano hatramin'izay fa tsy, fa aiza indray? Lavitra loatra akia any a! Tsy tonga intsony aho. Hay! Dia sotroy izany ny rano malotonareo rehefa kamo nareo hanary azy fa tsy dalina akory ny tokotaniko a! Koa maninona moa raha sotroin-dry? Nareo mihitsy ngamba no efa zatra misotro an'izany. Ary lasa mandeha any fa aza mila ady aty an-tranoko aty ka! Iza amintsika sy ndry moa izany no tena mila ady? Za? Raha ny raraka ry kala tsy azo raofina tsony a! Sa inona izany no tian-dry ho ataoko? Handadilady sy hamafa ny tokotanin-dry? Azafady! Lehilahy fisotroy amin'ny lavakorona ry anona rehefa sarotra be aminareo ilay mandray kifafa a! Ha! Zany mba vavan'ny kala ratsy ty e! Fa alika sa kisoa ny fiheveran-dry an? Izy roa mitambatra mihitsy. Oadray! Fa ny haromotako mihitsy izany no tena tedavin-tena? Matiko ity androany! Inona ity? Avelao aho! Avelao aho mialà ity! Potika eto androany! Marary aho! Fa nareo reto ve zany dia tsy mba mahay miara miaina mihitsy e? Izy no tokony teneninao fa tsy za. Izy nge no nanao voalohany teo e! Ka ianao no tokony handefitra fa tsy nitovy saina taminy e! Efa fantatrao tsara ny toetran'i Oly. Tsy te hahalala an'izany aho fa tsy maintsy ataoko rehefa mitady ahy. Anaro tsara mihitsy ny vadinareo fa efa tafahoatra loatra ny tsy fahaizany miaina a! Oh rangahy ty a! Mifohaza amin'izay teo fa efa amin'ny 7 maraina ange izao e! Ka! Tena ohatran'ny mitady hanavy angamba ry Oly a! Fa mitady hanavy ahoana koa ty ianao? Tsy haiko fa ohatran'ny marary ahy izany ny lohako sady mangorangorana izany ny vatako. Mba hikarakarao hevoka na tambavy fa tena ohatran'ny tsy salama mihitsy aho izany. Eshi! Ny hakamoanao hiasa amin'ny be dia be ko eo no mody mamorona aretina eo. Tsy vao androany akory aho no niara-niaina taminao. Oh ramatoa ty a! Fa za ve zazakely aminao ka havatra haniry aretina noho ny hakamoana e! Aza be politika eo fa mitsangàna teo dia lasa miasa e! Sh! Zay fa handeha hiantsena aho, tsy mila mahita anao eo intsony aho avy eo. Tena maharary ahy ny lohako ry bavy a! Fa maninona raha ampitomboina ny mpikarama rehefa tsy araka intsony ny asa e? Tsy hitako izay hamonoan'ny lahy tena amin'izany. Ka tsy mety amin'ny olo hono le izy ko! Ny ao aza hono efa be loatra. Hay! Dia any aminy izany ialahy no tokony hitaraina fa tsy aty amiko. Izy rahateo ny vadinareo fa tsy za. Tsy adala matoa mankaty aminao ry Tiana a! Tsy efa nitaraina taminy ve za saingy nolazainy fa hakamoana hiasa no namoronako aretina e! Jereo amin'izany moko. Taiza teto ambonin'ny tany no nisy vehivavy nanao ny vadiny ohatr'izany raha tsy nenareo? Tena ataony ohatran'ny tsy misy mihitsy ianao eo anatrehan'ny reniny sy ny zanany. Tsy misy iraharahiany izay momba anao akory fa ny hitavana ny lova sy ny ny herim-ponao ihany no mahamaimay azy mianakavy. Reny koa moa za mba nananatra tsy niraharahiana. Izao ny vokany. Dia zakao fa aza be taraina. Ok izay ry Tiana a! Ny lohako aza izany efa mila ho vaky nefa ianao ity toa mbola manampy trotraka ihany. Ka hita fa izany no marina. Fanafody no tedaviko aty aminao. Hay, andraso vetivety fa haka an'izay fanafody izay atsy an'efitra aho e. Tsy atao imason'i Tiana fa tena misy marina ihany ny teniny ka. Oay ô! Tena ny vary mivimbina sy ny nialoha iny. Aleo enjehina dia mba hiaraka aminy aho fa zarako aza nahita azoko. Nenifara! Nenifara andraso aloha! Oay! Hiavotra! Manao ahoana Nenifara? Hiara-hody aminao za a! Fa angaha akia ny rava sahady? Andro vao amin'ny 3 nge izao e! Rava loha mihitsy izay androany ka! Hay! Tsisy namana mihitsy aho dia zarako aza mba nahita anao ka! Soa ihany tokoa aza ndry fa nahita ahy. Somary tsy dia milamina loatra mantsy ny fandriampahalemana amin'itony toerana itony ko! Nenifara a! Aleo aloha hoentiko ity siny kely ity ka! Amin'izay koa mba samy mitondra tsika e! Tsy maninona fa aleo entiko ihany e! Zo lena eo koa ny akanjon-dry, sady ndry koa ve dia hahazaka an'ity e! Siny kely io koa ve dia tsy zakako e! Nenifara koa! Eny indray ary e! Ndry koa efa haiko fa tsy hanaiky mihitsy raha tsy avelako hitondra ny tiako. Ao ary! Opa! Zay! Hitan'i Nenifara fa zakako. Ary ndry kay matanjaka be a! Oay! Fa tsy tiana sy avotra ve reto tazako hivily ho any an-tanàna reto? Tena hiavotra kely mihitsy iny miloloha sy iny feno rano iny. Mahita teny isany andro any. Hiavotra! Oay! Mama! Fa inona indray moa ity ataonao ity? Raha ny ravaloha maninona raha tonga dia nody fa tsy mandrera tena mitaona ny ranon'olona? Apetraho iny dia lasa mody. Andriakako io. Zay ary hoa le efa nahiko. Ary ndry ry kala tiana a! Dia sahy ndry ve mampitondra ny avotra an'iny zavatra mavesatra be iny? Zany raha tsy efa nihozahozatra ery le zanako nitambesaran'le siny feno rano. Azafady kosa aloha a! Izy tenany no nikiry hitondra an'iny fa tsy nisy nanery azy mihitsy teo. Anontanio izy e! Marenina eo ty! Efa hita izao fa ratsy saina tompoko mbola mitady hanadio tena eo ihany. Mpamosavy tsy. Mba fehezo kely le tanam-boka azafady fa tsy samy aho akory ka hanaiky izay tian-dry hatao a! Toa mba mianatry ny mandrahana izato izy. Mieritreritro no avelako afa-maina angaha tena raha sanatria na n'inona na n'inona iny zanako iny. Zavatra kely iny koa ve ry anona mpaninona azy fa ny zanakareo mihitsy ngamba no efa nozarina tsy hanao n'inon'inona ka hoe vao mihetsika kely dia atahorana hikidia e! Mbola mandrangitra ihany izany tena an! Inona eny ity? Maty aho! Kotsa tanteraka ny akanjoko. Hum, ka ahoana? Tsy manaiky an'izao kosa aho. Matiko tena androany. Kay! Inona ity? Maty aho! Avelao aho! Inona ity fa ty tena mafy loha mihitsy ity. Ity ah! Tena leo anao aho ry Yoly a! Leo ahy! Aiza ve rangahy ko tsy misy filaminana mihitsy eto amin'ity tanàna ity fa dia izao foana ny iainana ato, fifamaliana sy ady lava tsy misy farany. Tena leo an'izany aho ka! Mangina ianao! Raha leo ianao, maninona raha mitady vahaolana fa tsy faly manome tsiny sy mivazavaza eo fotsiny? He! Jereo nge ty enao e! Tena hoe rapa tanteraka! He! Zao ny alehany rehefa tsy mahay miaina. Dia mbola za ihany izany no hamatraranao ny tsiny? Hita fa marina izany ko! Dia tsy mba malahelo akory ve ianao e? Mbola kala mpamosavy iny ihany no omenao ny rariny? Tsy manome rariny n'iza n'iza mihitsy aho. Mitovy ihany nareo amiko, samy adala. Zao manjary ny tenanay avy ny afa-baraka noho ny hagegenareo. Ka raha tianao hitsahatra izany rehetra izany dia mitedava vahaolana e! Vahaolana inona anefa e? Hein? Nareo samy tsy mety hifanaraka fa mifandrafy sy mifampiandry kentotohana ihany ny masaka ao an-doha. Misara-toerana mihitsy ny fanafodiny ry Samy a! Maninona? Manahirana be le miray tamboho ato. Dia dia tediavinao ho aiza izany ity na ray ala eto ka? Hein? Manana anjara goavana amin'ity tanàna ity nge izy sao dia adinonao izany e! Dia tsika izany ny hiala eto? An? Maninona tsara hoe ry olona e? Izany ko! Fa hiala eto ahoana? Sao dia efa ho lasa adala mihitsy ary ity ianao ity e? Eto no misy ny tanindrazako sy ny lovako rehetrarehetra ka tediavinao hilaozako? Hilaozako aiza? He! Sanatria izany fa teneniko anao. Ka tsy haiko fa zay ny hevitra natoron'i mama e! Tsy misy afa-tsy izay rahateo no azontsika atao ko inona moa? Tsy azoko, fa inona foana ary no idiran-dRabofinao amin'izany e? Toa isaky ny miteny ianao dia tsy maintsy misy an'izany mama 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 izany foana. Tena tsy azoko mihitsy. Ka na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy miala eto tsika. Tsy maintsy. Tena aleo mifampitsodrano mihitsy ry bavy a! An? Efa iraha mahita izao fa tsy mety intsony ny mbola iarahana monina eto. Fa hifampitsodrano ahoana koa? Tsy azoko an! Aleonay telo mianaka miala eto amin'ity tanàna ity ry Tiana a! Ay! Izay no hevitra hitanay fa mety hampalefaka ny tady mifanenjana eo aminareo sy olona avy ity. Tiako nge i Ola e! Tiako izy satria vadiko. Tiako koa nefa ndry satria anabaviko sady havako. Ary izay fitiavana izay fitiavana anao izay indrindra no mahatonga anah hiala eto satria hava-tiana ange ry Tiana tsy raha-monina e! Ka ho aiza hono izany nareo? Rehefa tena nandinika aho dia aleoko mivarotra ny anjara lovako e! Hein? Andeha hanorim-piainana vaovao any amin-dry Oly izay. Maninona tsara hoe ry Samy? F'enao ty ve efa azon'odin'ikala olo mihitsy e? Sa ahoana? Mba efa nieritreritra tsara ve enao vao nandray an'izany fanapahan-kevitra izany sa dia manaraka ambokony fotsiny an'izay tenin'ny oly? Zavatra efa vita lamina mialoha daholo izany ry Tiana. Aza miditra lalina amin'izany ianao. Hay kosa! Tongotra amben-dakana ny anay ka tsy afaka ny hiverina intsony. Sady na hanaiky koa ianao na tsy hanaiky dia tsy hampiova n'inon'inona intsony nge izany e! Ndao ary ko! Faly aho retsy marina a. Ndry, inona indray izao no mahafalifaly anareo eo ka? Ka faly aho satria tratra ihany ny tanjona nikendrena retsy a. Nandeha araka ny niheverana azy daholo ny zavatra rehetra. Hay ve izany e! Eny e! Na za koa aza ange mba ohatran'i mama ihany e! Iza moa no nanam-po hoe mety hisy trano goavana sy hijoalajoala ohatran'izao ato anatin'ny tambohantsika? Rehefa miketrika irery tsy maintsy tafita a! Tsy misy harena manatim-potsiny izany fa tsy maintsy ampiasaina ny atidoha raha te hahazo azy. Eny e! Manaiky anareo aho aloha e! Fa zao tokoa ahy e! Toa reko hoe efa mandehandeha any indray ne hono izao ny rain-janako ndry e! I Bera! Ha! Dia maninona? Sady nga moa iny tsy hoe migadra indray izao e! Efa ela hono izy hoa no tafavoaka saingy tany Antananarivo tany foana hatramin'izay e! Hum! Toa hoe nahita fera tany an-drenivohitra tany angaha? Ka izay no nahatonga azy nanan-karena tampoka. Dia maninona anefa izany e? Tsy azoko hoe inona no tianareo hatongavana amin'ilay izy? O ry kala kely ity a! Maninona? Mba alefaso lavitra hoa ny saina. Ka ny hareny samy rehetra ange efa eo am-pelatanan-dry daholo e! Tsisy azon-dry antenaina intsony any aminy na dia vody fanjaitra iray aza. Tsisy tokony hifikiran-dry aminy intsony. Sady tsy misy n'inon'inona mamatotra anareo koa nge retsy e! Eny e! Marina ihany aloha ny an'i Mamy e! Dia ahoana moa izany? Dia ahoana amin'ny ahoana e! Efa hain-dry ny tiako hatongavana. Mila mihetsika isika. Misy zavatra ho tantaraiko amin'i Dada. Hum? Fa misy inona? Mihaino an-dry aho. Hum, mba sendra naheno ny resak'i Mama sy Bebe hoa za Dada ankeo a! Dia. Fa nanomboka oviana indray moa ndry ity no tsy mahalala fomba mihaino resak'olon-dehibe? Tsy hoe izany kosa ry Dada a! Fa mba sendra henoko fotsiny hoa anie ilay izy e! Sady ilay izy ange. Eny ary e! Lazao izay tian-dry tenenina fa ela be izany. Maninona? Humm. Fantatr'i Dada moa Bera? Humm. Bera? Very ary Tiana. Very aho e. O ry Samy a! Zao aho vao tena hoe very tanteraka e. Tsy azoko mihitsy nareo. Fa very ahoana? Fa misy inona indray? Ah, tena sahany ry Tiana. Inona ny sahan'iza e? Tena sahany. Ah, hazavao mihitsy aloha. Tsisy azoko izay tian'i la lazaina. Ah, hamono tena e, hamono tena e. Ah, tsy te hiaina intsony aho e. Tena te ho faty aho ry Tiana. Fa inona? Olon-doza tsy vanona, tena tsy matahotra an'Andriamanitra. Trazoko. Zany tsotra izao mamitaka sy nanitsaka anà. Hay ve izany e! Ze zany avy koa dia mampivary lava ohatr'izao. Tena tsy vanona e! Tsy vanona! Oh ry Samy a! Ny fananako rehetra rehetra, lovako rehetra navelan'i Dada sy Neny, ny tany, ny trano, lasan'izy mianakavy Oh ry Samy a! daholo. Samy a! Oka aloha! Lasany! Tsy nisy tavela. Manenina ry Tiana a! Manenina tanteraka. Nanenenako tongotra aman-tanana nanambadiako an'ikala tsy vanina nenina e! Tena diso mamy loatra elah fa mandehana aloha matory ka. Tsy mamoaka. Rahampitso tsika miresaka tsara. Dia hono hoa, efa fantatr'olona izany hoe aty amiko ialahy izao? Aa, tsy fantany. Sady na fantany koa aza na tsy fantany, tsy rarahako e. Za koa nga hody any intsony, za hijanona aty. Tsy hody any intsony aho mandrakizay, aza hijanona aty ry Tiana a. Aleoko mody any ambany rangolahy rehefa tsy handray ahy ianao. Mitsangana teo aloha dia ndao any an'efitra ka. Jeren-dry koa nge reto ry avotra e! Tsara e! Oay e! Tena tsara ry nama a! Nahay nisafidy kosa aloha be raha nividy an'ireto e! Sady tsara be daholo e! O ry olona! O ry olona! Vohay ity varavarana ity! Vohay hoa ity! Oay! Zay tonga izay samy. Ampirimo haingana ireo dia mandehana mankany an'efitra ndry haingana! Lasa. O ry olona! Vohay hoa ity trano ity fa inona no mampidorororo anao ao e? Ho avy e! Tena zovy tena vao mahalala mamoa hein! Inona indray no konkorontenisany tato hein! Sa. Midira fa aza mitabataba eo tony e! Ary ambaiko hidirako mihitsy e! Dia mamo indray mantsy ianao ry Samy a! Tsy mamo ahy. Tena manomboka leo anao mihitsy aho. Efa ela koa nge ny fantatro fa leo ahy ianao e! Hein! Sh! Leo ahy ianao satria efa azonao izay nilainao taty amiko, sa tsy izany? Eny e! Tsy aleonao tokoa moa ve? Aza miteniteny foana eo ry Samy a! Tsy vitany ze efa mamy lavo tony fa mbola mamoron-dainga sy mitady resaka ifamaliana foana. Tena efa tsy rariny intsony mihitsy e! Fa ny atao tena mba rariny? Faly io a! Rariny ve hoa? Hay! Hay! Marary izany! Rariny ve ny fanitsakitsahana sy ny fampirafesana amim-bereraberan-doza iny? Maninona? Rariny ny fihatsaram-belatsihy sy ny fanaovana tsinontsinona ato amin'ity trano ity? Hay! Maty aho! Rariny izany amin'ny tena? Marary izany ry Samy a! Sady aty a! Fa inona izao tabataba be izao reto a? Fa misy inona e? Mama! Oy! Rambola! Andriamanitro o! Fa nataon'ity inona tato ny zanako? Bola! Fa misy inona tato e? Ohatray le ty e! Fa ataonao inona iny bara-trano iny Rabovy a? Mahita aty anio! Inona intsony ity atatazo? Ampetena tsara izay. Oay! Ô ry mama a! Fa ohatran'ny tsy mihetsika intsony nge izy izany e! Tena mangatsiaka be izy izany. Ohatray. Fa inona ny ataoko eto amin'ity dalaza eto ity? Kay le ty e! Hay! Marary ahy mafy izany atiko izany. Kay! Kay! Ka ahoana? Zao nga vao taitra ny mamy lava? Mama! Ela izany fa zao e! Mitsangàna teo dia raofy ny entan-kely ary lasa mandeha! Ary aza mieritreritra ny hiverina eto intsony fa ny ainy ity no manefa an! Maninona? Dia efa mampitanina ahy izay, ie, taovy tsara! Tsy azoko, fa fa aiza i Oly? Mila miresaka aminy aho izao ry mama. Aiza hoa izy? Asa. Tia ahy e! Nefa inona intsony moa izany no mbola ilanao ahy e? Ataoko fa efa mazava be ngamba izay tenin'i mama teo izay a! I Oly a! Ela be za fa lasa rôfy ny entana e! Maika koa izay ka hum tsy handany andro aminao eto mihitsy. Maika? Ie! Maika n'inona? Sa maika hampiditra an'i Bera? Tsa! Inona moa ny olana? Sady tsisy idiranao koa izany fa ahorono ny entanao dia lasa enao! Adinonao nga fa entako daholo ange no mameno an'ity trano itoeranareo ity e! Tsy misy anareo ato na dia tapa-biriky iray aza. Aoka hazava tsara izay a! Hay! Ka asehoy kely anay ary aloha ny taratasy manamarina an'izany e raha mijery eto e! Aiza? Aha! Ho sorohana amin'ny lapelina mihitsy angamba ilay boriky lahy ity vao hiala teto? Sa ahoana? Inona no andrasana? Ndeha! Lasa hoa! Aza misahirana fa hitako ny varavarana e! Allez! Zay mihitsy, lasa! Dia izay ny zavatra mampifamaly anay sy Bera omaly ry mama. Noho izaho ihany hono. ny antony hijanonany ato fa tsy misy irarahiany an'izay momba ny avotra. Tsy ampafirin'izay zanany ampielezany any hono io ko. Hay tena lehilahy tsy manjary ny endriko. Kanefa inona moa ny idian-dry loha amin'izany e? Fa ny harenany ihany ry anona no abahana ao an-tsaina. Nts! Harena inona? Malaza tsy hinanana itony vilia tsahona anie nareo. Ny antsika indray aza no toa kepohany tsikelikely eto raha ny fahitako azy a! An! Ahoana tsara hoe ry Izany hoy e! Maninona anefa raha miala teto isika dia hifindra any Antananarivo ry mama? Sa ve nareo tsy mba leon'ny fiainana ambanivohitra e? Humm. Eny e! Na izaho koa aza anie efa nieritreritra an'izay e! Saingy nendry moa no lasa aloha. Ka izay mihitsy no mety amintsika. Efa nisainareo tsara ireto vola ireto a! Odry e! Ka za indray ve no atoron-dry an'izany e! 30 tapitrisa tsisy banky ireo. Hay kosa! Rahampitso ihany tsika dia hiala eto fa ilain-dry zareo maika hono ity trano ity e! Ny taratasin'ny famindram-pananana rahateo dia efa vita. Za koa efa nanafatra camion hitatitra ny entantsika ho any Antananarivo retsy a! Hay! Efa misy toerana voatokana hivantanantsika any fa aza matahotra ndry e! Tsara be izany ry mama a! Le bera rahateo tsy eto ka aleo manararaotra dieny izao. Rahampitso maraina ihany tsika dia hanainga fa mialohan'izay an! Tsara raha mba mandalo sy manao veloma amin-dry nenitoa Lalamenakavy tsika sa izy telo mianaka e? Sa ahoana ho'a ndry e? Mety mihitsy izany saingy aleo angamba nareo sy Avotra ihany no mankany ka! Ny trano tsinona tsy azo ilaozana re reto, ndrindra moa fa ireto vola be antsika ireto. Zay izany e! Dia rahampitso maraina izay miverina eto retsy a! Eny ary ry mama a! Samy a! Efa henonao nga ny vaovao? Hum, efa henoko. Tena haingam-piasa ilay rafozanao a! Tsisy firy andro akory dia lafona ny trano. Rahampitso hono zareo no hifindra any Antananarivo raha ny siosion-dresaka henoko a! Hum, dia mieritreritra ny ho lasa lavitra amin'ireto harena tsy nisasarana ve? Sarotra inoana izany e! Ataovy isam-badiko ny anabaviko raha ho tafavoaka velona eto ireny. Aa! Tsy azoko. Izany e! Vehivavy ireny raha ho tafavoaka velona eto hoa. Bebe a! Bebe e! Bebe hoa! Bebe e! An? Ahoana? Fohaza fa maneno ny telefaoninareo. Eny tokoa. Fa firy reto izao ry avotra? Ao e! Amin'ny iray maraina. Amin'ny iray maraina. Fa iza koa ary itony olona tsy mahalala fomba itony e? Zao dia tapaka tsy fidiny fotsiny ilay nofiko mamy be teo. Sh! Allô! Allô! Ie, raha mbola tokoa ity ka. Aty amin-dry Nenitoa Lala izay sy Avotra izao. An? Fa misy inona e? An? Andrekaky ô! May hoe ny tranonay? Fa may ahoana e? An? Nisy andian-jiolahy nanafika hoe e? Andriamanitra ô, dia nodoran-dry zareo ve ny trano? Andriamanitra ô! Arioly? An? Lanitra ô! Andriamanitra ô! Bebe! Bebe a! Bebe oa! Loza fa tena nitambositro Bebe! Tena tsy nampoiziko ry Samy a! Tsy nampoiziko! Na za koa aza ange tsy nanam-po e! Nenao no be indrindra. Ny fananana ringana ny tena gadra. Mba fantatrao moa ny vokatry ny zavatra nataonao alina? May sy kila hotohoto ny tranon-dry Oly sy ze rehetra tao anatiny. Doranao ihany koa i Oly ary potika tsy misy hamantarana azy intsony ny endriny. Isaorana Andriamanitra aza moa mbola avotra soamantsara ny ainy. Izany hoe haram-bola. Tapaka lalan-drà noho ny hatairana tamin'ny fandrenesana ny vaovao ratsy hono ny rafozanao e! Ary any amin'ny hopitaly izy amin'izao ora iresahantsika izao. Izany ve? Ny mampalahelo ahy indrindra izao dia i Avotra kely. Dry. Indrisy ry Avotra, sendra ze ray aman-dreny tsy valahara. Ary andeha ho aiza ity ianao? Andeha ho any amin'ny biraon'ny polisy aho e! Hanao inona any e? Sa latsa-panenenana sahady ka andeha hitolo-batana? Aa, angambany. Zay va lasa e! Mandehana. Ary aza za no antenaina anaty bar fa za tsy mahavita a! Zakao irery ihany ny anao. Zay sahady aho dia tafaverina e. Ndry! Fa angaha moa tsy nankany amin'ny biraon'ny polisy indray ianao? Toa niverina sahady? Ohatray! Za ange tsy nilaza taminao hoe tsy hiverina intsony e! An? Nohadihadian-dry zareo nandritra ny minitra vitsy fotsiny aho dia navelany nody. Tsy azoko. Fa angaha tsy sahy nitolo-batana indray ity ianao e? Fa ahoana moa izany tadiavinao hoe hitolo-batana e? Za angaha nanao ratsy? Fa ny zava-doza vitanao alina ahoana? Fa iza moa no nilaza taminao fa za no nandroba sy nandoro ny tranon'ny ry olo-menakavy e? An? Diso be nge ianao fa tsy za velively e! Ka iza ary e? Bera! Bera sy ny naman-dratsiny no fototra an'izao rehetrarehetra izao. Ny antony dia satria fantatr'i Bera tsara fa vao avy nivarotra trano Rambolamenakavy. Ka tsy namelany raha tsy azony ny vola be e! Humm! Mba tsy nampoiziko indray izany. Za ange efa nilaza taminao fa tsy ho tafavoaka velona eto izany ireny raha mbola ara-dalàna koa ny fihodin'ity tany ity e! Tsisy afa-maina izany eto fa tsy maintsy jinjaina avokoa izay nafafy, na ny tsara na ny ratsy. Marina aloha izany nefa ataovy lesona ho anao ireny rehetra ireny. Aoka mba tsy hisy intsony ny fanindroany a! Humm, fa na izany aza anefa tsy misy nanenenako ny vitako e! Ravina-nitsany ireny ka ny sisa nampanindriana. Marina izany hoa. Sady lehilahy rahateo nge ny tena ka tsy ho boky herintaona e! Natolotra ny Malay Misaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Hitsaka. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Salohy, Tsiry, Mioty, niaraka tamin'i Ihary ary Ainasoa. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.